Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Feony Fanantenana, na ny AWR. Rehefa mangataka zavatra amin'Andriamanitra ianao dia miaino anao mandrakariva izy. Andriamanitra tsy mba miova io andriamanitsika io, fa na taloha na ankehitriny na amin'ny ho avy dia mamalo vavaka Andriamanitra, ary amin'ny fotoana rehetra izay hiantsona ho azy dia miaino anao izy. Na amin'ny fomba hoana na amin'ny fomba hoana ahatanterahany izany dia valiany hatrany ny vavaka taonao. Mila pirofo enao voanaiky fa mbola miaino sy mamaly vavaka Andriamanitra? Mangatary dia ho hitanao fa amalo ny vavaka taonao izy. Mandre ny feo rehetra izay miantso azy Andriamanitra, araka ny tonom-bavaka izay nataony mpanao salamo ao amin'ny salamo faharoa ambenimpolo ny andinin'ny fahadimy ka hatramin'ny fahavalo ary ny andinin'ny faharoambin'ny folo manao hoe: miantombena amin'Andriamanitra tokoa ianao ry fanahiko, fa izy no antenaiko. Izy tokoa ny fatolampiko sy famonjenahy, dia fiarovana avo ahy ka tsy mba hangozohozo ahy. Andriamanitra no ankina ny famonjenahy sy ny voninahitro. Ny vatolampiko mafy sy aloko dia ao amin'Andriamanitra. Matoky azy mandrakariva ianareo ry olona, loary eo anatrehany fonareo. Andriamanitra no aro antsika, ary ianao kory tompo ny famondram-po, fa ianao no mamaly ny olona rehetra araka ny asany avy. Amen. Jacqueline. Raio impire eu no ei fanandal adissarucha. Nei fianau teu anila cufona fatsimba nanda uai. Nitana nau ize maheri no indio ni azuna. Tiana ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ny Facebook isan'andro amin'ny ity pdd AWR feony fanantenana. Izy andrinao tsy mba manana n'izy anteherana, fa ianao ihany no itantarana zay zava-manjo ety. Vavaka ihany no indro ifandraisako aminao. Finunia na te
sosio tsisy talainako afa-tsy anao Tisitarainaku afatiana Injuni fianaku Injuni fiana hazuni wana Harina ni fahasalamako Alio misoroka toy izay mitsabo miarahabanao amin'ny fofon'ny fifaliana ny ekipa ny feon'ny fanantenana izay manolotra anao izao fandaharana ara-pahasalamana izao irariana indrindra mba hitondra soa anao fenoana ny AWR dia samiary mankafy toko iresaka mahakasika ny aty indray sika anio izay taova anisany manana anjara asa goavana ao amin'ny vatantenantsika olombelona raha tsy resaka afa-tsy ny fandraisany ireo singa isan-karazana izay hoentiny ra avy any amin'ny tsinay sy ny fanadiovany izany a isika eo ihany koa ny fanafoanany a ireo poizina na toksina sy ireo singa hafa tsy mahasoa avy any amin'ny taova fandevonan-kanina ny sakafo mahasalama dia afaka manampy betsaka ny famerenana amin'ny laonny an-trany a ny fahasalaman'ny aty fa mifanohitra amin'izay kosa ny zava-pisotro misy alkôla ireo sakafo manan-karena tavy sy proteina avy amin'ny biby dia tena loza manantanina ho an'ny aty ny fihinanana azy ireo raha tianao salama izany ny atinao dia efa nteny tsara ny sakafo hohanina anisan'ny aretina izay tena mpahazo ny aty ny fiangonany tavy lasa matavy izany a ny aty rehefa miangona ny tavy amin'izay fotoana izay dia miandronao amin'ilay taova aty ny tavy vokatr' izany dia lasa tsy miasa tsara intsony izy raha tokony hanadio ka dia lasa miamiombo ny aretina ka dia misimba hatrany an-trany a ireo selan'ny aty ka dia indro fa miakatra ambony ny tosika ao anatin'ilay sistema veineux portal izay mandray ny ra avy any amin'ny tsinay fa tsy mandeha ara-dalàna intsony dia indro ihany koa fa manomboka miazona rano ny kibo ary dia misimba ihany koa ilay asany manafoana ny toksina na mpozina azontsika tsaina amin'izany angambany a ny mety ho fiafaran'la olona raha toka tsy mitandrina izy rentsika amin'izany ihany koa no mety anjony aty raha tsy kolokoloina izy io izay aretina miatomboka ny fiangonany tavy avy ao amin'ny aty izany tena anisany mampatavy aingana ny aty a ny fisotroana zava-pisotro misy alkôla fa akoatran'izay ihany koa dia ny fahatavezana tafahoatra ilay antsoina hoe obezite izany dia mampatavy ny aty tsy izay ihany a fa ny olona mety atavy aty ihany koa dia ireo olona taizana aretina na tratry ny diabeta eo ihany koa ireo mpihinana sakafo be menaka saturé na asidra matavy sy mpihinana sakafo be siramamy ny tsy fampin'ny antioksidan natoraly izay hita ao amin'ny voankazo sy ny legioma izany
zany hoe ireo olona tsy de mihinana voankazo legioma loatra ihany koa de mety anana retina matavy aty ihany koa. Mahafinaritra fa manana torohevitra mahasoa antsika trany dokotera Pamplona, satria efa rentsika teo ireo antony mety hahatonga ny aty hatavy de afaka janona amin'ny alalan'ny sakafo miaro sy fanovana ny fomba fiaina ny fiangonany tavy ao anatin'ny aty. Inavy ary ireo sakafo mahasoa atoro ho an'ny aty? Ndreto ary ny céréale complète, ny voankazo sy ny legioma toy ny voaloboka, ny paoma, ny prune, ny cerise, ny pibasy, ny artichaut, ny oignon, ny choucroute, ny radi, ny tapioca, ny voamadilo, ny tantely ihany koa, ny menaka oliva. Izany sakafo rehetra izany de manampy ho an'ny fahasalaman'ny aty avokoa. Ankoatran'izay de manampy anao indrindra hiady amin'ny fiangonan'ny tavy ao amin'ny aty a ity ranom-boankazo iray atolotra anao ity. Inona izany ranom-boankazo izany? Inona zavatra ilaina? Mila voana viavy singany roa ianao. Raha toa ka tsisy voana viavy a de soloana goavy iray. Voana viavy singany roa izay azo alona raha maina loatra, alona ao anaty rano izany, de azo soloana goavy iray ihany koa raha tsy misy ny voana viavy. Eo ihany koa ny voaloboka iray tasy, eo eo amin'ny 50 grama eo izay voaloboka iray tasy izay. Ny tsara kokoa de voaloboka mainty no ampiasaina, satria ny voaloboka mainty izany a ny tena be antioksidan. De mila pamplemousse ihany koa anankiray, ka eo eo amin'ny 50 grama eo a ny fatran'le pamplemousse ray. Tsara kokoa raha le miloko mavokely a ny ao anatin'ity pamplemousse izay ampiasaintsika ity, ary radi singany roa. Eo eo amin'ny 5 grama eo a ny singany ray, izany hoe 8 grama eo izany a ny radi ilaina. Averiko ilay zavatra ilaina teo: voana viavy singany roa, alona izy io raha maina loatra, azo alona izany, aza manaza izany hoe maina be ilay izy a fa azo alona izy raha maina loatra. Singany roa no ilaina. De raha toa ka tsy misy voana viavy a de goavy, goavy iray de ampy. De voaloboka iray tasy, eo eo amin'ny 50 grama eo eo. Tsara kokoa raha voaloboka mainty no ampiasaina. De pamplemousse iray eo amin'ny 50 grama eo. Ary tsara ihany koa raha toa ka ilay pamplemousse miloko mavokely a ny ao anatiny no ampiasaina, ary radi singany roa, eo eo amin'ny 8 grama izay singany roa izay. Mariana ilay goavy izany a de eo eo amin'ny 100 grama eo eo izany no ilaina, 100 grama eo eo. Ahoana ary no fikarakarana ity ranom-boankazo mahasoa ity? Voasana ny aviavy sy ny pamplemousse ary avela anaty fitaovana fangalana ranony na mixeur izany miaraka amin'ireo fangaro hafa rehetra. Rehefa voapotika, voapotsitra tsara daholo izy ireo a de tatavanina. De izay a ny ranom-boankazo azo. Azonao amamina izy io a raha tianao. Azonao amamina izy a raha tianao, fa ny tsara indrindra na mamina azy a de ny stevia. Averiko voasana ny aviavy sy ny pamplemousse de alefa anaty fitaovana fangalana ranony.
de afangaro amin'ireo zavatra hafa ny tasaintsika ireo a, ny radi zany, ny voaloboka, de aveo mixena tsara, pitena tsara zany a na potserina, de rehefa vita zay a de tatavanina de azotroana vetrany a ilay ranony voankazo. Azonao mamina kely ihany ko izy, fa ny tsara de ny steviano ana mamina azy. Mety tsara ho an'ny olona diabetika ity ranom-boankazo a, natao a anatsarana ny aty ity. Manantena izahay a fa ikendry sy kolokolo izay atsara ny fahasalamanao ianao, indrindra fa ilay taova aty. Isaorana indrindra dokotera Georges Pamplona, ny zarany mahasoa ny taova aty ho antsika rehetra. Ankasitrahana mandrakariva ihany koa ny fanarahanao ny AWR ary irariana ny ampiaranao izay rehetra renao ka mahasoa. Ifarany eto indray ary ny fandaharantsika ara-pahasalamana, Jedidias Izoanitra no ny farimbona nahatotozay izany, samy makosa ny teo amin'ny lafin'ny teknika. Mametraka mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray tompoko. WR manolotra hoanao feony fanantena. Ry mpianamalala, zava-dehibe indrindra ny tokony iarahantsika rehetra mifalifaly sy miravoravo rehefa manatona ny sezafendriana-pahasoavan'Andriamanitra.
mitondra ho azy ny saotra ny hiderany ajany voninahitra no niasa fanelanelanana koa izy ataon'i kristy no hafahantsika manao an'izany anoho ny fitaraina ny fanahymasina amin'ny fomba tsy azo tononona. Mifampiaraba koa isika satria mariky ny fankatiavana ny firahalahiana ny mampiavaka ny kristianina dia ny fankatiavana. Ny hafantaran'ny olona rehetra fa mpianatra anareo kristy dia raha mifankaty. Ilay didim-pitiavana, ilay tombokasin'andriamanitra vela izay tokony ho otsaintsika, ho ompontsika, ary anatin'izany ny sabatan'i Jehovah no tokony hikoriana tanteraka eo amin'ny fiainantsika. Andeha hiary hivavaka isika. Ry Tompoandriamanitra ahy, petraka eo amin'ny seza fiandrianana, ny fahamarinana sy ny famindrapony manodidina anao, ny lolo efatra amby roapolo manana seza fiandrianana efatra amby roapolo manodidina anao, ny zava-manana efatra mitarehina liona, mitarehina omby, mitarehina olona, mitarehina voromahery, manao hirandro manala aminay, masina masina masina. Ilay Tompoandriamanitra tsy tola taloha ankehitriny aro avy feno maso avokoa ny tenany manontolo, na ny atina, na ny ivelana, ary indro izy fa mipetraka ho mikodia izay mifindrafindra mpirindrana tanteraka. Misaotra midera mankalaza anao izay ny amin'izany rehetra izany, indrindra ny amin'ity boky ny apokalipsy ity, fa sambatra izay mamaky sy mihaino ary mitandrina izay voalazan'izany faminanianao izany. Hitanay tetiny amin'ny fahitanany amin'ny fiangonana feto, fahitanany amin'ny tombokase feto, fahitanany amin'ny trompetra feto, fahitanany amin'ny hero mifanandrina, fahitanany amin'ny loza feto. Tompo malala, nasionay koa faraparany teo ny amin'ireo fandrika maro samihafa izay velarin'ny satana manoloana anay, ny amin'ny fomba rehetra ampiasainy mba hamitana anay, ampio zahay mba tsy ho voafitaka ilay devoly satana. Ampio zahay hifikitra tanteraka aminao irery ihany, ary manantena sy mihino izay fa ny fananao masina no rotsako aminay, hitaridalana anay ho amin'ny marina rehetra, mpatsiaro anay ny zavatra rehetra izay nampianarinao anay. Aminaran'i Jesosy no angatana izany. Amen. Ny mpiaino malala Jesosy Kristy mo amin'ny Matio efatra amby roapolo dia miresaka indrindra ny amin'ny famantarana, ny amin'ny fihiviany fandrony amin'ireo lanitra sy ny amin'ny fataperan'ny tontolo izao. Tsara ny manamarika fa tamin'ny herinandro farany talohany nisamborana azy teo amin'ny San Getsemane sy nanombona azy tamin'ny azy fijaliana, nisy an'io filazalazana izay nataon'i Jesosy io. Rehefa mamaky tsara ny soratra masina isika, mamaky ny filazantsara ho an'ny Matio, dia vakio tsara anie fa raha niakatra tao Jerosalema izy, nitaingina mpondra, nivelarin'ny olona ny lamba, naofahofan'ny olona ny sapandro fi, ny voninkazo, dia niantsoantsony olona hosana hosana ho an'ny zanak'i Davida ny alahadiny iny. Dia indro izy fa mitomany satria reto olona reto ihany koa no anisan'izay iantsoantsy omboy omboy amin'ny alaka misy alina na ny zoma maraina be. Rehefa hiteny plato manao izy anao alefako anareo, Barabasa Jesosy. Ny mpiaino malala efa tsinjon' Jesosy koa ny zavatra hitranga amin'ny taona fahafitopolo, satria ho avy ny miaramila romanina hanafika an'ny Palestina, hanafika an'i Jerosalema, ary amono sy andringana. Eto dia manasanao amaky ny boky amin'ny fanarana ny toko voalohany ny amin'ny andravana izany Jerosalema izany, fa natsiravina ny zavatra nitranga tamin'izany, fa tala mitendrimbohitra ny fivangongon'ny faty aratra ny amin'ny lamboridy soavaly ny rah, satria naripadripaky ny romanina reto jiosy reto, nodoranyny tepoly ary tanteraka ny tenin'i Jesosy, tsy navely isy vato ifangoho teo amin'izany tepoly izany tamin'ny taona fahafitopolo. Izay ny nampitomany an'i Jesosy. Reto olona reto tsy mety mibebaka, ary za mino koa fa ny taona fahefatra ampitelopolo izay hitorambato an'i Stefana ampikatona ny varavaram-pahasoavana ho an'izany fiangonan'Andriamanitra tamin'ny andron'ny testamenta taloha izany, dia anisany nampitomany an'i Jesosy. Efa nianarantsika teto ny amin'ny telonjato sy roa arivo andro, ny tapany voalohany dia ny fitopolo herinandro izay andro-pahasoavana ho an'i Jiosy, nanomboka tamin'ny fotoana namoahana ny didy anamboana sy navoazana an'i Jerosalema moa izany telonjato sy roa arivo andro izany, na ny fitopolo herinandro tapany voalohany, ary io dia tamin'ny fito amby dimampolo sy efajato talohan'i Kristy iaritaka serisesy namoaka an'izany didy izany. Ka indro fa niafara tamin'ny taona efatra ampitelopolo ny fitopolo herinandro teo amin'ny torambaton'i Stefana dia vita tanteraka ry andro-pahasoavana ho an'i Jiosy.
no lavina izy ireo ary zay natonga ny apôstôly paoly nyteniteny hafahafa mihitsy oam'y romanina toko fasify kanefa ny fanahymasina de nahatonga asaina azy ihany rehefa aveo ry mpiany malala indro jesosy fa nanadio ny tempolo ko tamin'izy akatra tamin'io herinandro farany io nanadio ny tempolo io ny fotoana faharoa nanadiovan'ny tempoly ny fotoana voalohany de tamin'ny fiandohan'ny asany efa nanadio ny tempolo izy isaky ny pasika mantsy de tsy maintsy manao fanatitra ny tsiraray avy ka tonga ireo jiosy avy any amin'ny diaspora avy any ampieleza ary efa tonga izy ireo tsy nahazaka fanatitra avy any de tsy maintsy ory zareo toerana zany no manomana fanatitra ho azy de indro fa tonga ny fanararotana maro samihafa teo amin'ny kianjany tempolo mihitsy no namarotana anyireny biby atao fanatitra ireny ary ny tena loza de nakana tombony misy keo moa ny vola sekely hoentinao amin'ny tempoly de tsy maintsy atakalo koa zany ary de fanararotana tsy nisy ohatra zany zay no nahatonga an' jesosy nanadio ny tempoly ary ny antsoantso izy amin'ny trangoko de andreo trano fivavahana fianareo manao zozoy fiareny jiolahy isika zy manao ny asan'andriamanitra manao ny tempoly ho fanararotana ny hafa ho fitadiavina tombontsoa ho amin'ny tena dia mampieritreritra antsika io tenin'i jesosy io hoe sao de isika ary la jiolahy manao ny tranon'andriamanitra ho zoy ny trangoko de andreo hoe trano fivavahana fa ianareo manao zoy fiareny jiolahy ny mpiany malala ny mpitsininy jesosy dia nandalo teo amin'ilay aviavy ary efa nandalo teo amin'ilay aviavy izy de tsy nahitany voy zany de nyteny izy manao hoe kapao fa manimba ny tany ireo firenena jiosy ireny e no asioany io aviavy io e ireo mpitondra fivavahana jiosy ireo izay tsy mba nisy voan'ny fibebahana tsy nisy voan'ny fahamarina tao aminy ary indrisy fa toohatrany nanao tsinotsinona mba tsy tenenako hoe naniratsira ny antso mpitiavana zy nataon' jesosy de no ary jesosy ny manaraka an'io fa nanao an'ireo fanoharana maro samihafa vakio tsara ny bokyny matio dia av eo izy nanatanteraka n'ity filazana ny matio efatra ambyroapolo ity ary zany matio efatra ambyroapolo zany de fanehona an'ireo famantarana maro samihafa ny amin'ny fahataperan'izao tolo zao sy ny amin'ny fivian' jesosy kristy eo amin'ny raolanitra fiviany tenany eo amin'ny raolanitra zany ao anatin'izany hoe mpamina ny sandoka toizako vetivety ary la herinandro teo avy eo jesosy nanao ny fanoharany amin'ny virjinina folo fanoharana ny amin'ny talenta de nilaza ny amin'ny fiviany fandrony eo amin'ny raolanitra izy ny matio dimy ambyroapolo zany matio efatra ambyroapolo le filazana sy famantarana maro samihafa ary matio dimy ambyroapolo izy de fanoany amin'ny virjinina folo fanoharany amin'ny taleta ary eo matio dimy ambyroapolo nifaraky amin'ny telopolo izy de milazany amin'ny hoe ary indro zanak'olo avy eo amin'nyraoana arany anjely rehetra avy any an-danitra tsy efa nianarantsika teto ve ny amin'ny tombokase fafito o amin'ny apokalipsy toko fahavalo andiny voalohany hoe isy fahankinana atsasakora any an-danitra de av eo moa jesosy nandray fanasan'ny tompo niaraka tamin'ireo mpianatra ireo ary indro izy fa tao getsemane ny samborona ary nombona teo amin'ny azo fijaliana ny zoma ry mpiany malala ao amin'izany famantarana zany ny mpamina ny sandoka kristy sandoka apôstôly sandoka mpampianatra sandoka zao ny voalaza ny ireo izay mirakitra tantara ny amin'ny atao hoe mpamina ny sandoka kristy sandoka naminany amin'ilay afo lehibe tany londra tamin'ny taona enina ambempolo sy eninjato sy arivo i michel de notre dame na i nostradamus nostradamus moa zany de vela tamin'ny 1503 1566 zany hoe folo taona tatiorena nafatesany zany a de tanteraka tokoa ny faminaniana zy nataony hoe ho takina amin'ny londra ny ranomarina ka ho main'ny afo izy amin'ny taona 1666 tanteraka tokoa zany nampitandremany keiro pahita irlandais iraiky io ny stide mpanao gazeta tamin'ny taona 1894 ary koa tamin'ny taona 1911 fa ho faty an-drano izy amin'ny volana aprila 1912 keiro zany ny teny hoe stide tandremanao fa ho faty an-drano anao amin'ny aprila 1912 maty koa stide rehefa rendrika ny sambo titanika tamin'ny aprila 1912 nanambarany fahitana azo ny jean dixon tamin'ny taona 1956 ka nilaza izy tamin'izany fa isy demokraty ray ho voafidy ho filoham-pirenena Etats-Unis ny taona 1960 efa taona teorina ny tenenany zany ka isy amono o ampiarinasa de nisy namony tokoa john kennedy tamin'ny 1963 rehefa voafidy amin'ny maha demokraty azy tamin'ny taona 1960 raha teo ampiarinasa mpaminany izany rehetrarehetra zany
kanefa aripehan'ny malala. Eto isika dia efa nanazava tsara fa ireo ombiasy mpisikidy, astrologue, magicien, ny satana, farao dia nahavita nanao fahagagana. Ka tokony hitandrina tsara isika fa ny satana ny mambomboatra ny zavatra rehetra hifanaraka amin'ny zavatra zay ambara mieloha. Ka io indrindra no hitandremantsika fatratra amin'ny amindre ny faniky satana ireny. Fa nanizingizina teto isika, be dehibe ny fanasotranina mahagaga amin'izao fotoana izao, be dehibe ny famantarana fahagagana zava-mahatalanjo. Za zao tery amin'ny avenuteri de mahita olona zay nahafolaka vy fera dozy ary mitelona biby, de avy eo avoaka indray le biby. Be dehibe ny zava-mahatalanjo. Tsy ireny akory no anadala antsika ka hoe hitarika antsika any am'izay fampianarana amboamboariny any. Ny tompo any hanampy antsika mba atonga antsika anaiky ny fanahymasina hitarika antsika iarivavaka sy tompoandriamanitra ahy misaotra amin'ny tena mahakalaza anao zahay ny amin'ny teninao izay tokony ianaranay mandrakariva indrindrindrindra amin'izao andro farany izao, satria io ny mampahafantatra anay ny amin'ny lalana marina tokony izoranay sy ny ampaipampiakady rehetra zay ataony satana mamitaka anay. Ka engany e ny fananao masina io ekenay mba hameno ny fosisana mpananiana zavan-tsainay ka tsy ho voafetaky izahay. Vonjeo zay jesosy malala fa nareo de variana amin'ny zava-mahagaga, zava-mahatalanjona, famantarana, fanasitranana mahagaga. Variana amin'ny zavatra fandrebirebe nataony satana. Amin'ny anaranao reriana nongatana izany vavaka izany, amen. Kirandretsa finofita kanitani safutunzi zani fubu mampitundra faurina irebambu ni manzu mapaniri asambara nasi fiadala mpubu tosatia zanana ila chasu. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy isanandro amin'ny alalan'ny YouTube AWR feon'ny fanantenana. Na eni kuru kalampan
sambatra hoany ny arefo famanan-keferana, sambatra ny zozoro famanan-kijoroana, fa sambatra koa ny fandarana fa manana anao mpieno mahatoka mbola manaraka izao fandarana fanabiazana izao. Miarabanao ary manolotra amin'ny firarintso mandrakariva ho anao mpieno. Miarabana manarilahy. Faly miarabanao mpieno tokoa izay sy namana joelanto ary misa no sady maniry manasanao ihany koa mba hanjoy izao fandarana izao hatramin'ny farany. Miarabana manajoelanto ary misa. Araka ny efa mahazatra antsika eto amin'ny fandaharana, melohan'ny iresadresantsika ny lohahevitra androany, dia manasanao mpiaino mba hiaraka hivavaka aminay. Hivavaka isika. Raha ny tsara sy masina indrindra izay any an-danitro, misaotra anao mandrakariva izahay ny amin'ny tombontsoa sy ny tombon'andro mbola omenao anay afaka manao izao fandarana izao indrindra indrindra. Dia misaotra ihany koa ny amin'nyreto mpiaino izay mbola matoky miaino izao fandarana izao. Jereo amin'ny fomba manokana ny ray aman-dreny isanisany, jereo ihany koa ireo zanany izay beaziny mba ahazo fanabiazana tsara avy amin'izany ray aman-dreny izany. Ny fanahinao masina ny anolotsaina mandrakariva ny ray aman-dreny mba hahafahany manome le fanabiazana tsara hananany zanany maizay azy sy hananany an'ilay fahatokisan-tena mba hahafahany mamakivaky ny fiainany any aoriana. Dia isy mandrakarivany ny fanahy ny fifankatiavana eo amin'ireo zanaka sy ray aman-dreny ireo mba ho tokantrano sambatra honenany anjelany izany tokantrano izany. Dia tonoina mivavaka noho ny amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Eny ary, ankasitrahana ianao namana joely iny amin'ny vavaka izay nentinao teo. Mbola ao anatin'ilay lohahevitra hoe ny fametrahana ny maha izay sy ny fahatokisan-tena ihany isika anio. Ao anatin'izay lohahevitra izay namana joely dia voalaza ihany koa fa hoe olona azo hitokisana ihany koa ny olona manana ilay maha izay sy ny fahatokisan-tena. Ahoana moa izany mikasika an'izay? Marina izany namana lehilahy, fa io ilay mahaizay sy ilay fahatokisan-tena io a dia atao hoe tena misy adidiny ray aman-dreny aloha voalohany indrindra. Dia inona moa izany adidiny ray aman-dreny izany? Dia eo ilay fanirazantsika tany amin'ny fandarana tany aloha ilay hoe ilaina ny mifanakaikiam-po amin'ny zanany ray aman-dreny. Ilaina ihany koa ny ray aman-dreny maneho fitiavana an'ilay zanany, ary ilaina ihany koa ny ray aman-dreny mba maneho fiainana amin'ny fahamarinana, izany hoe ampiainina amin'ny fahamarinana ilay zaza. Ka rehefa mifanakaikiam-po da amin'ny ray aman-dreny ilay zaza fony fahazazana, dia tsapa n'ilay fanehom-pitiavana izay natao sy ilay fiainana amin'ny fahamarinana izay natao taminy, dia mora ho azy zany ny aina amin'izany fahamarinana izany koa rehefa anoriana. Dieny mbola zaza zany izy a dia efa zatra nanao an'izay marin'izay, dia azo inona ary azo antoka fa tsy andainga
io zaza io fa dia milaza ny marina mandrakariva. Izay filazana ny marina izay no lasa sarotoetrany any irinany. Ka rehefa tonga eo amin'ny fahatanorana sy eo amin'ny fahalehibiazana ilay zaza na ilay tanora dia io fanazarana izay nomeny ray aman-dreny azy fo ny fahakely io a no zary toetra entiny mena any orinany. Ka tsy mahagaga raha ohatra ka atokisan'ny olona ilay tanora rehefa tonga eo amin'izany fahatanorana izany, satria efa niainana izany izy de hita taratra ety ivelana izany izay toetra anaty izay ananan'izay. Ambarako etoana ihany koa fa ilay fifanakekezana po tamin'nyray aman-dreny fo ny fahazazana io zazy io no mahatonga azy olona anana ilay fiainana feno fahamarinana rehefa any orinany. Ka eto a dia mampirisika ny ray aman-dreny hoe mitadiavy ianao hevitra ahafahanao sy ny zanakao mifanakaiky am-po raha tianao ny ananan'io zanakao io fahatokisa tena sy maha izay azy, ary ilaina koa ianao miaina ilay fifanakekezana am-po raha tianao ny ainan'io zanakao io ny fahamarinana any aorinany. Zany rehetrarehetra zany dia ananan'ilay zaza ny maha izay azy, ananany fahatokisa tena enti mamakivaky eo amin'ny fiainany. Ia, tsy sasatra izay eto amin'ny fandarana moa zany mamirimbirina hoe ilay fiarahana amin'ny sakafo, ilay fiarahana amin'ny lalao, ilay fiarahana mitsangatsangana sinsisa sinsisa ireny zany de isan'ny fampirisihana atao eto amin'ny fandarana ho anao ray aman-dreny mba ho tanterahanao a mba hiteraka an'izay fifanakekezana sy fifampitokisan'izay. Fa raha ohatra ary tsy misy ny fifanakekezana am-po eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanany, inona ny zavatra mety hitranga namana tsoelantormisa? Ny zavatra mety hitranga namana rehilahy dia mazava loatra fa voalohany potika aloha ilay maizay an'ilay zaza, ary tsy anana fatokisa tena mihitsya io zaza io raha tsy nahazo an'izay fifanakekezana po tamin'ny ray aman-drenin'izay. Fantaro tsara fa rehefa tsy misy ny fifanakekezana po zany eo amin'ilay ray aman-dreny zanaka dia ny toetra mifanohatra amin'izay a no aseho an'ilay ray aman-dreny amin'ny zanany, dia miseho eo ilay toetra fankahalana, ilay fanabatiana, ilay fanapaimpoana avy amin'ny ray aman-dreny, ilay fanambaniana izay ataon'ny ray aman-dreny ny zanany. Ary indrindraindrindra ihany koa misy ray aman-dreny manao ilay fampitahana ny zanany amin'ny ankizy hafa izay tsy tiany ny zaza mihitsy zany zavatra zany. Miseho eo ihany koa ilay fantatsana n'ilay zanany raha sendraka misy zavatra manjo na fahadisoana izay nataon'ilay zanany. Eo ihany koa ny fampitahorana, eo ny fanaratsiana isan-karazany, ary ny zavatra tena iainany ny zaza avy amin'ny ray aman-dreny dia ny fandrarana rano lava fa tsy misy ilay fampirisihana sy fankahirezana. Misy ihany koa ny ray aman-dreny izay mikapoka ny zanany tsy araka ny rariny. Eo ihany koa ilay fampolena ny raritsaina na ny stress eo amin'ilay zaza. De zany zavatra rehetrarehetra zany zany no betsaka mahazo an'ilay zaza any ka mivoana tanteraka ny toetra an'ilay zaza. Ary tsy magaga raha mivoana ilay zaza satria tsy misy ilay fifanakekezana po, ary ny tsy fisiany ilay fifanakekezana po no miteraka ny tsy fampatokisana. Ary rehefa tsy misy ny fampatokisana dia ahiany betsaka, de mifindra ho azy any amin'ilay zaza ny rehetrarehetra zany a dia tsy manana fatokisa tena intsony ilay zaza, tahotra ihany koa ny ainany betsaka eo amin'ny fiainany. Ia, mazavany amin'izay. Fa inona moa zany ny tombontsoa mety ho azo raha manana na mahazo an'io fifanakekezana po io ny olona iray na ny zaza iray namana tsy hoelantormisa? Mazava loatra voalohany fa olona afaka mifanandrina aman'olona ny olona anankiray izay nahazo an'io fifanakekezana po io. Ilay fifanandrinana tsy hoe lay mifamaly na mifamandraka amin'ny olona anankiray fa olona afaka mifanakalohevitra tsara rehefa misy ny fifanakalozan-kevitra izay atao. Olona afaka mijoro amin'ny maha izay azy koa io olona eo
rehefa mahazo an'izay fifandraikakezana ampo izay efa nylazaintsika ombienimbieny a zay lafinjavatra zay namana rialahy. Faharoa manaraka izany a, olona afaka mandinika sy manana fihetse-poa ny olona nahazo an'io fifandraikakezana po io. Teo moatsika de nylaza hoe olona manana fihetse-po, manana n'ilay fanahy maha-olona dia manana ny sahny rehetrarehetra zany a ny olona nahazo an'izay fifanakaikezana po izay. Fahatelo dia olona mora ampitana ny sotoaviny avy amin'ny ray aman-dreniny ny olona manana an'izay fifanakaikezana po izay, satria lay fifanakaikezana po zany dia misy teny ampitaina, misy sotoavina ampitaina, dia mora raisin'ilay zatovy zany rehetrarehetra zany. Ka ny sotoavina zay tena tiana iaina n'ilay zatovo a dia ny fahafantarany sy mifankafizany ary ny fanajanany tenany. Dia io fanajanany tenany io mitarika azy afantatra sy anaja ny hafa ihany ko. Zay dia anisan'ny tombontsoa goavana namana rialahy. Ka rehefa manana an'ireo toetra voalaza ireo ilay zatovo na ilay tanora dia mitarika ilay olona iaina amin'ny fahadiovana. Dia ny fahadiovan'ny tena sy ny fahadiovan'ny teny avoaka rehefa maneho hevitra sy mifanakalo hevitra ilay tanora. Izany hoe ny fifanakaikezana po zany de mitarika zavatra be dia be, mitarika fahadiovan'ny tena, fankafizana ny tena, mitarika fanajana sy faneho hevitra ny teny avoaka, dia teny madio manaja olona. Ka io teny avoaka ny vava io zany a zay feno fanajana ny hafa io, dia io lay tena iorenany olona anankiray sy mampivoatra ny may izay a ny olona anankiray. Ary tadidio tsara fa io fifanajana io ny fototra iorenan'ny kolotsaina malagasy. Ia, raha azoko tsara zany namanajo elantormisa de io fifanakaikezana-po io a no isan'ny fototra iorenan'ny may izay. Ary mitarika ny zanaka sy ny ray aman-dreny hisy fifanankalozakevitra sy fifampiresahana ary fanehokevitra izay mampiorina ny fatokisantenan'ny olona iray. Manampy ireo a de ilay fahaiza miaino sy ilay teny fampiresehana, ilay endriky ny fanehom-pitiavana isin'ny fifanakaikezana ampo izay fototra ampitoetra sy ampivelatra ny maha izay. Ary io maha izay io no mitarika amin'ny fifandraisana manolo-kafa amin'ny sehatra misy azy. De olona tompona andraikitra fa tsy ho tompo toerana fotsiny ihany a ilay tanora amin'izay fotoana izay. De mampirisika anao ray aman-dreny izahay eto amin'ny fandarana fanabiazana hoe ataovin'ny fampiarana, azonao atompoka izany sady tsy sarotra tanterahana fa mora ny manatanteraka izany. Azonao atao ny manomboka izany a rehefa amin'ilay fotoana fiaraha-misakafo iny. Izao ny isin'ny fotoana iarahan'ny mpianakavo misakafo dia eo no anomboana azy. Fianarana sy fanabiazana anorotany ty tanorazana fahaizana sy fahirena olovan'ny ty firenena. Dia izay indray ary a no masaka azona tolotra aloha androany fa mametraka ny mandra-piaona ho amin'ny manaraka indray. Veloma toko, veloma ary toko. AWR téléphone 034 06 797 62. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana. Finaritra ry mpiaino malala, mbola mpifaliana no iarahako aminao indray amin'nytianio ity manohy ny fiarahantsika mianatra ny tenin'andriamanitra. I Estera sy Mordekai no ifantohan'ny fianarantsika ao anatin'ny andro vitsivitsy rehefa miditra ao anatin'ny fizarana fahefatra indray isika androany a makasika ny tantara. Ka ny fianarantsika androany dia mifantoko aminy hoe ny fijoroana ho vavolombelona mahatoky nataon'ny Mordekai.
ny fijoroana ho vavolombelona mahatoky nataony Mordekai. Fa mialohany narantsika izany dia mbola manasanao aho fa hivavaka isika. Rainay ho izay any an-danitra ho amin'ny masinina ny eny anaranao, dia rainankalazay naromem-boninahitra ianao satria tianay ny famindramponinao nahatoizao anay ka isaoranay ianao izany. Mbola afaka miara-mianatra ny teninao eto izahay androany. Tsy hainainy tsy hangataka ny fanainao masina mba hitaridalana anay, hampianatra anay, ahatakaranay ny sitraponao indray ho aminay sirairay avy amin'nytian'io ity amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny fijoroana ho vavolombelona mahatoky nataon'ny Mordekai. I Mordekai mba amin'ilay zanany vavy antsoina hoe Estera dia nonona tany amina firenen-kafa izy ireo, ary tsy tany amin'ny firenena izay niaviany, tsy mba noto tany Jerosalema izy ireo, fa nijanona tany amin'ny firenen-kafa ary tao Asosana araka ny hitantsika teo aloha no nisy azy mianaka. Ary i Mordekai dia nisan'ny tandapa izay niasa tao amin'ny lapam-panjakana. Araka izany, na hoelana ho aingana dia tsy maintsy ho tojo olana i Mordekai sy Estera raha toka hisafidy mahatoky amin'andriamanitra, satria firenena jentilisa no toerana misy azy, ary ao anatin'ny lapam-panjakana jentilisa Mordekai no miasa. Azo antoka izany ny siny fakapanahy, azo antoka ny siny mety olana raha toka maniry ny toetra mahatoky amin'andriamanitra i Mordekai. Ary izany tokoa no niseho ao amin'ny Estera toko fahatelo. Raha mamaky ny Estera toko fahatelo ianao, manomboka ery amin'ny andininy voalohany hatrery amin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo dia hita ny olana nizay nilalovany Mordekai. Hitantsika eo amin'ny Estera toko fahatelo io fa misy lehilahy iray antsoina hoe Hamana. Hamana izay akaiky ny mpanjaka ary tanakavanany mpanjaka Ahasuerosy, zay nomeny mpanjaka voninahitra manokana ity lehilahy ity, ary nanome azy toerana ambonin'ny mpanjaka, toerana tena feno fahefana mihitsy ho an'ny Hamana. I Hamana dia manana toetra izay ty manandra tena, ary nomena baiko ny ankohoka amin'ny Hamana ny olona rehetra. Saingy izao no zavatra hitantsika. I Hamana izay tanakavanan'ny mpanjaka zany dia mifamezivezy ao amin'ny lapam-panjakana. Mordekai koa miasa ao amin'ny lapam-panjakana. I Hamana nefa dia manantena ny olona rehetra mba hiankohoka aminy rehefa mandalo izy. Ny zavatra nisy anefa, araka ny hitantsika amin'ny andiny faharoa amin'ny Estera toko fahatelo, dia izao no voalaza: fa Mordekai kosa tsy mba nety nandohalika na niankohoka. Mordekai izay mahatoky amin'andriamanitra, mpivavaka amin'andriamanitra, dia izao tsy nanaiky izy ny iankohoka na andohalika eo amina olona anankiray tahaka ny Hamana. Indrindra moa Hamana dia voalaza fa agagita, zany hoe taranaky agaga. Iza moa iagaga? Iagaga dia Amalekita. Amalekita izay fahavalo ny firenen'i Israely. Toy izao ny toromarika izay nomen'andriamanitra ny Israely mahakasika ny Amalekita ao amin'ny Deuteronomy toko fahadimy amby roapolo ny andininy fahasivy ambin'ny folo. Deuteronomy toko fahadimy amby roapolo andininy fahasivy ambin'ny folo. Ary rehefa omeny Jehovah Andriamanitra ao fitsaharana amin'ny fahavalonao rehetra ianao any amin'ny tany izay omeny Jehovah Andriamanitra ho lovanao, dia hovonoinao ny fahatsiarovana ny Amalekita tsy hoe ho ambany lanitra intsony, aza adinoinao izany. Fantany Mordekai loatra izany toromarika izany, dia tsy izy mihitsiny no iankohoka amin'ny Hamana izay taranaky agaga Amalekita izany. Ahoana tokoa moa no andohalehan'ny Jiosy anankiray mahatoky amin'andriamanitra eo anoloan'ny olombelona, indrindra hoe Amalekita? Ahoana ny ankofany amin'ny olona hafa afa-tsy amin'andriamanitra irery ihany? Nanao toy izay nataon'ny
namany daniela telo lahy i mordekay ka tsy niankohoka amina olona afa-tsy andriamanitra irery any. Ny andiny fahatelo, Estera toko fahatelo andiny fahatelo, toy izao no voalaza: dia hoy ny mpanompony mpanjaka izay teo ambavahadin'ny mpanjaka tamin'ny Mordekay, nahoana ianao no mandika ny didin'ny mpanjaka? Izany hoe notenenin'ireo mpiara-miasa aminy Mordekay, nahoana ianao no mandika ny didin'ny mpanjaka ka tsy miankohoka amin'ny hamana rehefa mandalo izy? Na dia tsy haintsika amin'ny antsipirihana aza ny fomba namaliana izany, dia ny andiny fahefatra dia milaza fa jiosy Mordekay, ary izay mahajiosy azy izay mivavaka amin'andriamanitra tokana ary tsy miankohoka amin'andriamanitra hafa. Dia nambarany Mordekay tamin'izy ireo fa jiosy izy. Ao amin'io valiteny io dia azo antoka fa nanana fotoana nazavana i Mordekay fa amin'ny mahampivavaka azy amin'andriamanitra tokana mpamorona ny lanitra sy ny tany dia tsy azo ny atao ny ankohoka amina olombelona mpanota tahaka azy. Tsy hisalasalana izany fa amin'ny lafiny iray dia afaka mijoro vavolombelona ny amin'ny finoana i Mordekay, finoana izay nofikiriny mafy ka nampididoza azy a, ary indrisy fa nampididoza ny hafa ihany koa. Dia nisy nitatitra tany amin'ny amana izany a fa jiosy Mordekay ary tsy mety miankohoka aminy. Vokatra izany dia tezitra mafy i amana ka nikasa ny hamono any Mordekay, ary amana dia tsy afapora Mordekay irery any fa le antony misy hoe mahajiosy azy mihitsiny a no nahalotika ny fony hamana ka nahatonga azy a naniry andringana ny jiosy ray manontolo. Raha naniry ny hamotika ireo vahoaka jiosy amana dia izao no nolazai ny momba azy ireo: misy firena iray efa miely sy mianaky iny amin'ny firena samihafa isan'ny tokony iran'ny fanjakanao, ary afa lalàna noho ny firena rehetra izy ireo sady tsy mba mankatony lalàn'ny mpanjaka. Hitantsika izany amin'ny andiny fahavalo amin'ny Estera toko fahatelo: vahoaka izay tsy mitovy fomba amam-panao ary tsy mankatony lalàn'ny mpanjaka. Antony tonga lafatra izany ahatonga ny mpanjaka ho resy lahatra ny hanenjika io vahoaka io, anenjika io firena io a, ary andringana azy ireo. Amin'ny fomba hoana ho ianao? Vokatra izany a dia nomeny mpanjaka fahefana feno iamana hanoratra didy hampamono a ny firenena jiosy. Eto izany ry mpiaino namako, ny fijoroana vavolombelona nataony Mordekay tsy niankohoka tamin'ny hamana no niteraka fanenjehana ho an'ny firenena manontolo dia ny jiosy izany. Rehefa mitoetra mahatokotokoa ianao amin'andriamanitra dia mety hiteraka fankahalana avy amin'ny olona izany, ary mety hiteraka fanenjehana mihitsy, indrindra aza mety hiteraka famonoana tahaka izao. Inona nefa no lesona lehibe ho antsika? Hitantsika teo aloha tamin'ny tantarani Daniela sy ireo namany telo lahy fa na dia miatra manaina aza ny didin'ny mpanjaka dia nisafidy hitoetra mahatoky tamin'andriamanitra izy ireo. Izay koa ny mba iriko ho ataonao, ninoninona mety fanenjehana ataon'ny olona aminao, dia aza manahy, aza matahotra, aoka ianao hisafidy hitoetra mahatoky mandrakariva amin'andriamanitra. Andriamanitra no tokony hoekena mihoatra noho ny olona. Aza manahy fa Andriamanitra mihevitra ny mombanao. Hitahy anao aniny Tompo. Amen. Ny namanao Rija Esperanto Mori indray no niaraka taminao ary manome fotoananao ho amin'ny fizarana manaraka. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharany radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao ataony mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany:
awr.org na feofanantenana.org.